kosa le nijojo be teo a! Ohatran'ny tsy milamina izany ny saiko, ohatran'ny tonga lafatra loatra rangahy Rafotsy a! Ohatran'ny sipa tsy misy heloka, tsy misy fahotana. Ohatran'ny tonga lafatra loatra indray aho fa ohatran'ny misy tsy milamina. Ianao, ianao, ianao ohatran'ny tsy milamina, fa maninona tonga lafatra loatra, ohatran'ny hoe tsisy défaut mihitsy ange ianao e! Ohatran'ny hoe misy zavatra tena tokony hoe miova kely kosa rangahy fa ohatran'ny hoe miadana loatra indray dia tsy mety ilay fiainana. Tsy azo mihitsy fa tsy izay ve no ilaina e! Raha nataon'ny sipako taloha tao tonga dia hozy aho hoe ki! Naninona niaraka tamin'ireny fatin'olona ireny nefa ianao teo foana hatramin'izay kay? Dia tsy haiko aloha izany fa iza koa izany sipanao taloha? Ry Lina, ho tantaraiko anareo ny fataon'ireny sipa kely taloha ireny. Ho anao ry Lina raha maheno an'ity vidéo ity ianao, tadidio tsara ny zavatra natao tena. Seize ans tsika sy ianao niaraka, Hozy ianao hoe za hozy izy tsy miaraka aminao raha tsy hitanao mandeha braderie. Dia iny koa dia dia io iny koa dia mahay mialamiala kely satria mba hiaraka amin'ny sipa kely hitsotso-bolo kely. Fa tamin'izany aho tsy mbola nieritreritra anao. Dia hoentina tany amin'ny braderie tena. Vitanana inona daholo t-shirt kely nefa 500 fotsiny azy no nomen'i Rabô sy Rabainina anah. Lany mihitsy ny volako. Tsy haiko tsy nomenao bisous tadidiko mihitsy teo amin'ny kianjan'i Mahamasina teo ny tena aiza ilay bisous ilay bisous. Nalain'ny quatre quatre teo ianao lasa nody. Zany tsy mampime an mampime anao ve zany e? Enao nefa jereo ny vadiko, vao niaraka iny indray zay a, tonga de za ndray no entiny tany am brasserie star nisotro labiera, nisy an'izany koa tao fa mangina enao aloha, manaraka an'izay Jennifer, Izy koa dia Jennifer? Jennifer, ao mijery ao io, raha mijery any tena zao no teneniko anao ry Jennifer, miseho princesse, tadidiko mihitsy ary vao nikotrana ny ray atoandro, Mba ny tenanao andao sakafo kely ao Zemaika fanomezanao fa angaha tsisy hotely tsaratsara hono fa ao Zemaika ve no eto fa inona ny olanao amin'izany? Zao ianao hitako anefa aty Allemagne ma maray ravitoto ianao maray voanjobory avy any Madagasikara dia miseho milay ery mampiseho mampiseho an'iny amin'ny vidéo amin'ny sary fa angaha ireny tsy mahamenatra anao amin'izay angaha mihinana an'ireny raha voanjobory sy tsaramaso ireny seho milay manao princesse princesse ndoza Misy an'izany ry Jennifer fa tsy zao zao no natao hoe tsy mivady zao zao natao mianjika ho vady ohatr'izay koa Paris Tamin'ny 2015 niaraka ta Paris artiste ve tsy hainao le mpihira iny e? Le mihira iny izy tsy haiko hoe ahoana le hira iny io indray an miseho hoe tsy miaraka am tsy miaraka am bandy hono raha tsy bandy star hono zay tamin'izany zay zay misy ohatry hoe tsy bandy bandy kely tsisy tsisy raha nahinao mihitsy zany le fitiavako anao tamin'ireny ry Paris Zao enao vao mahafantatra anah hoe sefo sefo rehetra dia iny mandefa message foana. Hitanao le hira ho anah iny aloha le nanaovana an'le hira le mila anao ho namako ah. Zany nanaovany an'iny hoe tadidio ho namako hono izy zao tsisy taraiky. Miala ianao tsy tsy mieritreritra mihitsy. Ohatr'izany indray ity, ity no tena loza. Ity ity iza moa izy ity? Jessica ty. Misy Jessica ndray e. Efa zay ny teny tadidio io Jessica nangataka dimy volana enim-bolana herintaona roa taona telo taona nangataka aminao mba hijojoby tsy navelanao nijojoby ilay nataontsika teo rehefa tsy nisy an'izany teo tsy navela mihitsy aho dimy taona enin-taona nefa ny avy eo vao nisaraka izay inona io izy fa mitoko iray mitsotro zaza hitanao avao zany dia efa tsy tena hoe fanitsakitsahana ny zo an-dehilahy mihitsy zany ry Jessica. Dia zao. Zay fa efa firy zay? Dimy ve zay? Mbola misy iray ity no tena henjana be ity. Fa nga mbola misy? Ity sinoa kely, Brady. Jerena ohatry zao izy ohatry ny hoe sinoa kely ohatry zao fa ratsy saina be io, tay be io. Io zany tonga dia ohatry ny hoe manaonao endrika ohatry ny vazaha izy dia aleo zany tonga dia ambaniany foana anao, tratran'ny hoe manambanimbaniany hoe maloto fiakanjo hono zay sa ohatr'izany sa ohatr'izany. Nefa aiza izy amin'izao dia aiza aho amin'izao? A! Le manavakavaka volon-koditra io tena tsy mety amiko mihitsy. Zay ianao, za a, zao no natao hoe vady io koa zay koa mba manana fotsy kely nge za amizao ry Brady e. Ohatr'izay koa sarindra. Mbola tsy tapitra fa mihery fotsiny aloha sarindra. Ianao tsy tia bandy raha tsy olona mpivavaka. Za ohatra izy ianao olona devoly lahy be a, teniteneniko aminao a, za amizao mahay ny tokony sy andininy amin'ny baiboly rehetra rehetra voalohany hatramin'ny farany, ohatra amizany asan'ny apostoly de seize inona no misy ao, hay ny malalako ary azy ao, ao anivoko ianao satana deuteronome tsy misy an'izany fa ianao hoe zazanay ve no nampianarinao baiboly e, any malala manoratra anao aho, ny aty dia salama, nefa tsy dia misy vavao, ros sept 12. Misy an'izany koa anatin'io. Izay no teneniko anao hoe namela olona tena mpibebaka sy tena hoe mahatsiaro ny tena hoe fitiavan'Andriamanitra ianao. Izay misy fa zao mbola tsy tavy ianao aza maika aloha fa ah ireo nge nasongadiko io tena hafa ihany ianao e. Tsisy matsinjo tsisy matsinjo anao ireo. Dorsa avy ao Toliara. Tsia. Ha, kalinao moa vavanao taminakahy ity Dorsa. Anao karaha nivolana taminakahy, anao za mbola tsy ambara tsy amaray koa za ka tsy maintsy maty. Ako maniko moa efa volavola vatany karaha zao karaha fa tsy hainao raha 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 zakanao zao. Za amizao manao la vie tsara be miaraka am vadina klah ity ah. Ha! Alamino ka alamino tsara jerinao je dors fa tsy manjarinjary maty ay fiainanao de fiainako ha anao mibata vrikorombe ao za aty andafy pourquoi koa manao zavatra tsy manjarinjary ah va t'en fa moa misy raiky Ty sipa ty Chloé, sipa tao am sipa tao amin'ny collège de France tadidiko mihitsy collège de France, nambanimbaninao foana ako hoe ray aman-dreninao hono tsy tia tsy tia anao fa zay hono betsileo fa ianao inona? Zay nga raha hoe betsileo de nga zay tsy afaka mitia anao sy hoe ahoana? Zao anao jereo ny vadinao miaraka vadinao amizay mitady vola aty amiko ampindrano vola kely tsisy mahazo vola aty amiko zany ianao matatesa any ary ampiako anle misy anle hira malagasy iny. Le tsisy mahatsinjo anao daholo zany reo olona rehetra notanisaiko reo ary mbola misy hafa. Fa in fa inona indray koa? Fa aleo zany an, Tsy efa aleo hijanona eo fa aleo fiarahantsika no asa ambony de zay an, fa raha manao an'iny hafatsy iny nareo an, latsaham-baratsaby e, ndao tompoko ô.